Miarahaba antsika rehetra indray tonga soa eto amin'ny fandaharana manokana RDJ Mozika ny taona 2022 izay arahantsika moa izany isaky ny fotoana ohatran'izao, isaky ny fotoana ohatran'izao moa izany fa tsy hoe tonga ny amin'ny alina. Fa ity tsara mampahafantatra antsika fa ilay vidéo dia azonareo verenana jerena foana raha misy ny fanontaniana manitikitika anareo na misy ny zavatra tianareo homarihina ny mahakasika ny fitsipika sy ohatran'izany dia misy vidéo ao nataontsika oma tamin'ny larobia teo izay manazava ny resaka fitsipika dia azontsika jerena foana ny vidéo. Amin'ity anio ity tsika dia efa niresahako omaly hoe ezaka hamaly an'ireo fanontanianareo. Izany hoe ny angatahana aminareo dia mba hanaraka foana ny pejy mba hahafahanareo sy mahafantatra foana indray ny vaovao rehetra mahakasika ny RDJ Mozika ny taona 2022 izay ho ataontsika ny fanomezana izay mari-pankasitrahana izay ho an'ity taona 2023 ity. Ka ny ho resahana voalohany eto dia hoe be dia be nareo fa manontany sahady. Efa tsindrin-daona ianareo. Na za koa ara tsindrin-daona hoe ahoana marina izy ity? Efa nanontany ny tompon'andraikitra rehetra rehetra manerana izao tontolo izao hatramin'ny RDJ any an-dafy. Hay moa tsisy RDJ any an-dafy. Hay misy RDJ any an-dafy ka! Amin'ny alalan'ny site web dia afaka mihaino ny RDJ koa nareo. Dia ny fandaharana manokana no hamaly androany hoe azo atrehin'ny mpijery ny RDJ Mozika amin'ity taona ity. Ny fanomezana mari-pankasitrahana dia azo atrehana. Fa tsara ny manamarika fa tsy ianareo rehetra no tafiditra ao anatin'ilay toerana fa manaraha foana tsy tapaka an'ny fandaharana manokana hoe aiza ny ahitana ny tapakila, aiza no ahafahana maka ny tapakila mba ahafahana ho tonga eny amin'ny toerana izay anaovana ny fanomezana mari-pankasitrahana an'ireo mpihira ireo, ireo hira, ireo hira ireo. Dia zay zany an, scoop ho antsika rehetra rehetra, azo atrehan'ny mpijery ny RDJ Mozika amin'ity taona ity, na zay ara efa tsindrin-daona faly sady hoe hihaona indray tsika, hifanena indray tsika, hiresadresaka tsika, hitsikitsiky isika, hiary hifaly isika, ary hisintomany ao satria tsy nahazo le mpihira. Za rehetra zany hiaraka hiaina an'izany daholo tsika rehetra amin'io amin'io fotoana io ka ny angatahako aminareo araho foana ny fandaharana fa ato anatin'ny fandaharana no ahafantaranareo an'izany rehetra izany. Dia zay mahakasika an'izay resaka hoe fantenareo be dia be amin'ny ankapobeny zay moa zany hoe azo atrehana tsy azo atrehana, dia efa zay zany ny valiny angamba tsisy madilina hotentenina, tsy pasoka nefa malama, tsy petaka nefa madama fa alao hazava indray mandeha ohatran'izay le izy. Dia hiditra amin'ny resaka manaraka tsika fa izao. Ndao ary e! Sento kely. Efa voasentisento kely tsika teo a, naka aina kely fotsiny segondra vitsy kely mba hisotrana kely fa mahangetaheta koa nge manao an'ity fandaharana ity satria nareo efa tsindrin-daona, za efa dodona, nareo efa maika, za koa efa te hampahafantatra anareo zavatra bebe kokoa mahakasika an'ity RDJ Mozika ity. Ny zavatra ho resahantsika manaraka dia ny resaka hoe fandaharana manokana. Ity fandaharana manokana ity izany a dia isan'andro manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma, alatsinainy ka hatramin'ny zoma amin'ny 1 ora tolakandro dia eto amin'ny pejy foana no hanarahanareo ny vaovao rehetra tsara ho fantatra mahakasika ny RDJ Mozika izany dia eo daholo izany fantatsika hoe hay izao indray ny vaovao, izay indray ny fivoarana, izao indray ny tsara ho fantatra ary izao indray tokony ho fantatsika mahakasika ny RDJ Mozika. Amin'ny 1 eto amin'ny pejy foana izany ny fotoanantsika fa izao tsika dia hiresaka indray hamerimberina fa tsy ahoana moa zany tenenana an'izany hoe tsy maninona ny mamerina, mamerina indroa manana ny tsara, mamerina intelo mipetraka tsara, mamerina inefatra tafiditra be, mamerina indimy haintsika daholo ny zavatra rehetra rehetra. Dia tsy izany fa hiresaka momba ny fisafidianana ny fifidianana amin'ny alalan'ny sms amin'ny alalan'ny site web. Ny fomba fidianana fisafidianana na fifidianana izay tsisy idiran'ny ceni moa izy ity fa hoe mifidy ianao an'ireo hira izay nankafizinao dia tsotra ny sms mandefa sms zany ianao dia amin'ny numéro orange moa zany ny 0 32 32 00 766, ny numéro hafa kosa dia ny 0 34 34 00 766 na ny 0 33 56 00 766 no anaovanao safidy. Dia arakaraky ny catégorie izay safidianao. Eto amin'ny pejy moa izany efa misy an'ireo catégorie rehetra, misy an'ireo hira rehetra dia afaka jereo, misy hoe collaboration zao ao, misy hoe pop, misy rock, acoustique, variété, tropical mihetsika, tropical masculin, ireny rehetra ireny izany dia jerenao fotsiny ilay code na hoe SDA na diaspora dia ataonao ny code, ilay code. Dia ilay hira dia ilay mpihira. Zay zany an no ho. Hosafidianao dia alefanao ny sms amin'ny reo numéro izay nolazaiko teo. Dia eo koa moa zany site web, sokafako eto foana ity mba ahafahantsika foana rehefa vao manokatra an'le pejy ao anatin'ny mitsofoka Google aloha ianao, marina etoana fa tsy le anaovana an'le connexion, de le connexion na Facebook reny fa tsy mahatafiditra ao, de hohainina eo ianao de mamandainga be zareo io le pejy io de rehefa mahita an'io ianao, de io zany zay de manarana ny toromarika rehetra fotsiny ianao de rehefa mijery le site web moa anao, de misy hoe règle du jeu RDJ Musique 2022, zany hoe eo zany ianao no mijery ny fomba, ny fitsipika ny RDJ Mozika ny taona 2022, dia arahanao eo daholo ny fomba fisafidianana. De raha hifidy zany zao ianao de jerenao le izy de avy eo anao mitsofoka ao anatin'ity site web ity de misy toromarika arahanao de reo izy reo e, reo izy reo e, reo reny rehetrarehetra reny, de reny no anaovanao ny fisafidianana. De ny zay moa mahakasika amin'ny fisafidianana, fa de manomboka amin'ny alatsinainy zao fa 23 ny volana febroary a janoary, azafady indrindra, 23 janvier, 23 janoary, ary mifarana amin'ny faharoa ny volana febroary ny fafana mifidy amin'ny lalan'ny site web sy amin'ny lalan'ny SMS, ka entanina hatrany isika rehetra hisafidy hifidy mba tsy himenimena rehefa avy eo ya tsy tokony indrina mahazo an'io ianina kosa ka tena mahazo an'iny ny angatahako aminareo de zao: aza menimenina fa mifidiana, de safidio, de am'izay ianao hoy ianao hoe efa nifidy fa resy izy na maresy izy na mahazo izy na tsy mahazo izy dia mba efa nandray ny anjara ianao zany am'lay fankafizana le mpihira, satria fanohanana azy reny le vote reny fa tsy ohatra ka mieritreritra ka io nge zavatra ny ambamboarin zalahy hoe tsisy zany ao, fa tonga dia milamina tsara mihitsy ao iny le SMS iny de fanohananao sy porofo any am'le mpihira hoe akafiziko ny zavatra ataonao tiako ianao ny sanganasanao fa tsy ianao no tiako de horiko ny vadiko satria miaraka aminao tsy zay le izy. De ny fotoanantsika re zany amin'ny alatsinainy zao indray eto amin'ny fandaharana manokana RDJ Mozika ny taona 2022 zay fotoanantsika isaky ny am'ray de mirary soa antsika rehetra, de veloma daholy de bon weekend, mangalahina tsara, de jereo foana vidéo, de araho foana vidéo eto amin'ny pejy mba ahafahanao milamina tsara e. Veloma.